malefaka. Miovaova indray no mamaritra ny andro eto Madagasikara. Somary mafimafy kosa ny rivotra ny any amin'iny tendrony avaratra sy ny amin'ny tendrony atsimon'ny nosintsika iny. Amin'ny ankapobeny indray dia milamina ny ranomasina fa ny amin'ny morontsiraka atsimo sy morontsirak'i Vangaindrano no mila mitandrina ny mpampiasa ranomasina, izany hoe ny mpanjono sy ny mpiandriaka fa misy ny rivotra mafy ary mety hisy ihany koa ny alon-drano vaventy izay ahiana. Dia izay izay no ela fa avy hatrany dia hirosoantsika ny mety ho toetry ny andro amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia andrahona ny andro ny amin'iny iray ampahatelo atsimon'i Madagasikara iray manontolo iny fa mety ho arahana orana tandrifin-drahona izany amin'ny faritra atsimo atsinanana, Anosy sy Androy. Andrahona ihany koa indrindra ny amin'ny vao maraina ny any amin'iny faritanin'i Mahajanga, tahaka izay ihany koa faritanin'Antananarivo, ny faritra Amoron'Imania, Haute Matsiatra sy Vatovavy Fitovinany fa hifandimby ny rahona sy masoandro ao aorianan'izay. Dia hifandimby ihany koa ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa izay tsy voalazan'ny tenanay teo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ary izao e! Anorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka ny amin'ny faritra Alaotra Mangoro mahazo an'i Analamanga, Itasy, Vakinankaratra. Tahaka izay ihany koa any Anosy sy Androy any ary ny faritanin'i Fianarantsoa iray manontolo. Anorana tandrifin-drahona kosa ny any amin'iny faritra Diana, Sofia, Betsiboka, Bongolava ary ny atitan'ny faritanin'i Mahajanga iny. Hifandimby avokoa ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Dia tsy dia misy ny azo lazaina raha mahakasika ny maripana ho amin'ny rahampitso, izany hoe tsy dia mihetsika firy. Ho amin'ny maraina izao dia 16 hatramin'ny 18 degre celsius Ny aty amin'ny faritry ny afovoantany aty, any avaratra andrefan'i Madagasikara any, manodidina ny 23 hatramin'ny 24 degre celsius, ny any atsimo kosa 20 degre celsius ny ilany andrefana, 22 degre celsius ny ilany atsinanana. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ary izao e! Ny maripana ambony indrindra dia any amin'ny tendrony avaratra indrindra any, any amin'ny faritra Antsiranana any, 33 degre. Celsius, ny amin'ny faritra sisa kosa ny aty amin'ny afovoantany 25 na 26 degre, ny morontsiraka atsinanana manelanelan'ny 23 hatramin'ny 29 degre, ny morontsiraka andrefana dia mihoatra ny 30 degre celsius avokoa. Dia ireto no tsara fantatra raha mikasa hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao, hifandimby ny rahona sy masoandro Amin'ny rahampitso, ny any Nairobi sy Bangkok ary Johannesburg any. Hilatsaka kosa ny orana any Milan fa haka endrika tandrifin-drahona izany ny any amin'ny faritr'i Paris. Ho an'ireo nosy ivelan'i Madagasikara, hibaliaka be ny masoandro any Maurice, hifandimby ny rahona sy masoandro any Seychelles, hanorana any Comores, hanorana tandrifin-drahona kosa ny faritr'i La Réunion. Dia izay rehetra izay no azo naroso antsika amin'ny fandaharana météo amin'ity androany ity. Mametraka ny mandra-pihaona tompoko.